Fa mahakasika ny fifidianana kosa tsy mbola misy ny kandida atolotry ny Ankolafy Ravalomanana araka nambaran'Andriamatoa Girivo Randrenarsoa miandry ny fahatongavan'Andriamatoa Marika Ravalomanana Tanindrazana ity Ankolafy ity vao amoaka fanapahan-kevitra momba izay kandida atolotry izy ireo amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Vola Ravoavy eo amin'ny sariny Tsiry Rakoto Arsan. Efa bolana melohan'ny fifidianana tsy mbola misy ny kandida izay atolotry ny Ankolafy Ravalomanana amin'ny fifidianana filoham-pirenena araka nambaran'ny mpitondra teny ity Ankolafy ity Andriamatoa Girivo Randrenarsoa. Notsipihan'ity mpanao politika ity ihany koa fa jerena miaraka amin'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana rehefa tonga eto Madagasikara izay kandida hitondra ny lokon'ny Ankolafy Ravalomanana. Ary ny fampidiana sistema politika eto Madagasikara anisan'izany ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana loloha ara-pahamehana ho an'ny Ankolafy Ravalomanana amin'izao fotoana izao. Hatreto aloha izao dia mbola tsy nijery hoe iza no halatsaka satria fantareo tsara fa ny zavatra natao anatin'ilay tondrosotra dia misy resaka hoe fanaraka ny rehetra mipetraka ilay fitoniana ka ao anatin'ny tondrosotra misy fitoniana maromaro angatahana dia ny fampitsoran-keloka faobe ary ny fampodiana ireo any an-tezitany. Amin'izao tsika amin'ny teny izao dia tsisy tanteraka ireo anankiroa ireo. Noho izany tsy afaka mihitsy tsika hiresaka fifidianana raha tsy mipetraka ny fampitsoran-keloka faobe sy ny mifodiana eny an-tezitany. Ny Ankolafy Ravalomanana zany amin'izany teny izao dia ny tena ataonay dia ny fampodiana ny filoha Marika Ravalomanana. Ka ny kandidanay zany atao dia fampodiana aloha. Aorianan'izay zay mijery miaraka amin'ny filoha Ravalomanana rehefa tonga eto izy hoe iza ny olona afaka hitondra sy amoaka ny malagasy ao anatin'ny aizina misy azy amin'izao fotoana izao. Araka ny fanazavana nentin'Andriamatoa Girivo Randrenarsoa, misy ny asa izay tanterahany eo anivon'ny sehatra iraisam-pirenena hatongavana amin'ny fampodiana amin'ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana. Notsipihan'ny mpitondra teny Ankolafy Ravalomanana fa eny amin'ny sehatra faran-tampony Sadek no mandeha ny asa rehetra amin'izao fotoana izao. Amin'izao fotoana izao rehefa tanteraka zany ilay fanindriny zareo amin'ilay hoe niny nareo samy tsy misy milatsaka dia miakatra ambony indray ilay dinika eo anivon'ny firaisan-kinam-pirenena mihitsy zany na fianakaviam-pirenena. Misy dia ataon'ny filoha Tanzaniana tany any Paris amin'izao tsika amin'ny teny izao visite officiale io fa na izany aza araka ny resahan'ny filoha frantsay François Hollande omaly dia niresaka Madagasikara ry zareo. Mazava be zany fa nitoyan'ny ezaka efa nataon'ny filoha Tanzaniana miezaka tany dia ny fampodiana. Mazava fa voasotra mitondrosotra hoe fampodiana tsy misy atakandro ny amin'ny article 20 na koa hoe retour inconditionnel. Ka fahitako an'io zany dia eo amin'izareo samy faratapo no midinika azy. Ny asanay atao amin'ny Ankolafy Ravalomanana dia dilenika eto hoe manao an'ilay fitenenana hoe lobbying international mampiseho fa misy ny fitiniana raha mody eto ny filoha Ravalomanana fa tsy hisy korotana izany. Zaho koa mampitondra teny ahy dia milaza eto nampitain'ny filoha tamiko ny hafatra hoe tsy izy ny anakorotana fa anana filoham-pirenena voafity ny malagasy tsy ho ela. Momba ny daty iverenan'ny filoha teo aloha dia nilaza Andriamatoa Girivo Randrenarsoa fa tsy mbola misy aloha ny ofisialy saingy nosoritanyity mpitondra teny Ankolafy ity fa tokony tanteraka melohan'ny fifidianana ary melohan'ny fametrahana ny lisitry ny kandida amin'ny fifidianana amin'ny fiverenan'Andriamatoa Marika Ravalomanana Tanindrazana.